Haleloia. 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 Ho an'Andriamanitra rery ny voninahitra. Ho an'Andriamanitra rery ny dera, laza. Hery. Haleloia. L'honneur et la gloire, la puissance à notre Dieu, à notre Dieu, la puissance, la gloire et l'honneur. Jésus, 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 notre Prince, Alléluia, Prince de paix, Saint-Esprit, nous comptons sur toi, Saint-Esprit. Esprit de Dieu vivant est parmi nous en ce lieu. L'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu qui fait toute la différence. Alléluia. Jésus, Jésus, mon doux Jésus, mon Jésus, mon Jésus. Alléluia, Alléluia. Mamy ery ny anaran'i Jesosy. Mamy. Ambony noho ny anarana rehetra ny anarany. Afaka mitonona zavatra tianao ianao. Na sakafo izay tianao. Na objet izay tianao. Hafa ihany rehefa mitonona ny anaran'i Jesosy. Merveilleux nom. Merveilleux sauveur. Izay zavatra ilainao rehetrarehetra. Zavatra mahafaly anao mandrakizay mandrakizay. Natambatr'Andriamanitra amin'ny anarana anankiray ilay izy. Jesosy! Haleloia! Mila fiainana ianao, Jesosy. Mila faliana ianao, Jesosy. Mila sambarana ianao, Jesosy. Mila paix, fitoniana, Jesosy. Mila docteur ianao, Jesosy. Mila mpanasitrana ianao, Jesosy. Te ho tanora ianao satria nahazo taona. Verena toy zaza hozy izy. Mbola Jesosy ihany niteny an'izany. Manana an'izany pouvoir zany ianao. Miverina. Raha ny carte d'identité nao mitombo le taona. Fa ny antsika miverina, mihemotra. Satria miditra ao anaty fanjakan'ny lanitra. Mila hery ianao eto ambonin'ny tany. Mbola Jesosy ihany. Mila fianakaviana ianao. Jesosy ihany. Mila fianakaviana. Alalalalala. Aza matahotra. Zay very am-pelatananao noho ny anarako izy. Omeko zato avo heny. Ah. Mila trano ianao Jesosy. Mila tomobile anao Jesosy. Te hisandratra ny fiainanao, mbola Jesosy ihany. Natambatr'Andriamanitra ao anatin'ny anarana anankiray ny zavatra rehetra. Mila fahalalana ianao. Jesosy. Mila intelligence ianao. Mbola Jesosy ihany. Te hahafantatra mystère ianao. Mbola Jesosy ihany. Te hahafantatra zavatra fenon'izao tontolo izao. Ireo mpanao politique ireo. Jesosy mbola politicien grave noho ireo. Mbola mpitantana grave noho ireo izy. Mbola ambony lavitra. Haleloia! Inona zavatra tadiavinao ka tsy hitanao amin'i Jesosy? La puissance de Dieu s'est manifestée, dit la Bible, en Jésus Christ. Haleloia! Ny herin'Andriamanitra rehetra. Ny herin'Andriamanitra. Naseho an'Andriamanitra tamin'ny Zanany lahy tokana nitondra an'Azy teto ambony tany. Dia ianao ry havako amin'ny Tompo, raha manaraka tenin'Andriamanitra, misy hery eo. Azo azo ifikirana ny tenin'Andriamanitra, azo itokisana ny tenin'Andriamanitra. Na betsaka ny olona Ny tantara baiboly dia fosika. Fosika amin'izay tsy nahita anazy. Fosika amin'izay tsy mi-comprendre ny baiboly. Fosika amin'izay tsy ni-reveler-na ny mystère-n'ny fanjakan'ny lanitra. Fa manatona olona anankiray ianao, ni-experimenter izany asan'ny fanahy izany. Izany présence-n'Andriamanitra izany. Afaka teneninao, afaka demontrer-nao, mathématique, physique ou chimie, tout ce que tu veux. Fa le olona efa nahita, le olona efa ni-experimenter, ny olona efa niaina le fiainana miaraka amin'i Jesosy. Fosika izy ho anao tsy nahita. Haleloia. Aleloia! Voninahitra dia ho an'Andriamanitra rery ihany. Derao mafy ny Tompo raha ianao mino sy manaraka sy mandray an'i Jesosy ary mifofotra ny herinao ho an'Andriamanitra fa tsy ololom-poana ianao. Nahita isika izay tamin'ny fampianarana. Inona ny atao hoe autorité eto amin'izao tontolo izao? Inona ny atao hoe pouvoir? Dia nahita isika inona ny atao hoe autorité nomen'Andriamanitra sy pouvoir nomen'i Jesosy antsika hanitsaka alohan'ny menarana. Raha ny anaran'i Jesosy nasandatra ambony noho ny anarana rehetra. Minoa an'izany ry havako amin'ny Tompo. Ny anaranao nasandratra noho ny anaran'olona eto ambonin'ny tany. Aleloia! Aiza ianao mahita olona anankiray sady président, sady ministre, sady premier ministre, sady préfet, sady soldat, sady maire, sady disciple, sady apôtre, sady évangéliste. Ah! Aiza ianao mahita anarana ohatran'izany? Iza olombelona eto ambony tany manana an'izany fonction zany, manana an'izany fonction d'autorité, sady avocat ianao, sady juge ianao, sady président tribunal ianao, sady greffier ianao. Alléluia. Et puis ianao samy miteny ny anaranao mitovy ny anaran'ny zanak'olona rehetrarehetra nateraka ny vehivavy eto ambony tany. Nomena hery ianao. Haleloia. Nomena hery ianao. Izay tazominao, tazomin'ny lanitra. Ary izay votsoranao, votsoran'Andriamanitra. Na Ravalomanana tsy manana an'izany fahefana izany, na tgv tsy manana an'izany, fa ianao zanak'Andriamanitra manana an'izany fahefana izany. Izay tazominao dia tazomin'Andriamanitra. Ireo mpitondra ireo tsy manana an'izany fahefana. Ireo anaran'ireo mpitondra ireo, goavana amin'ny télé, goavana amin'ny radio, goavana izy rehefa manao propagande, fa ny anaranao mbola nasandratra Andriamanitra ambony noho ny anaran'ny mpitondra eto ambony tany! Alléluia! Ampidiro ao anaty lohanao zany une fois pour toutes! Tu n'es pas n'importe qui! Maty ho anao ny zanak'ondry! Maty ho anao ny Jesosy. Tsy maty ho an'ny olona rehetra izy. Fa misy ny olona natsoina tamin'ny anarany. Natsoina tamin'ny anarany ianao. Ho tonga zanak'Andriamanitra. Haleloia! Haleloia! Aiza ianao mahita olona manana an'izany fonction izany eto ambonin'ny tany? Sady miaramila ianao, soldat-n'Andriamanitra. Fa ianao koa nge sentimental e. Dans l'émotion ianao manao guerre. Dans le sentiment, dans l'amour. Aiza ianao mahita olombelona eto ambony tany eto mitondra liona zany? Aiza ianao mahita olona eto ambony tany eto sady buffle izy, sady aigle izy, sady serpent ny fahendreny? Haleloia. Nareo fa nita olona ohatran'izany eto ambony tany. Raha tsy zanak'Andriamanitra rery ihany mitondra an'izany attribution be da be izany. Et puis ianao sahy miteny mitovy amin'ny olona rehetra rehetra. Et puis ianao sahy hiteny mitovy amin'ny jentilisa. Sahinao tsy mahazo ny tenin'Andriamanitra. Sahinao tsy mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Omena fahefana isika. Fahefana avy any an-danitra. Haleloia. Mena fanjakana isika. Ianao efa nahita hery. En silence miasa. Fanjakana rehefa mampiasa hery. Police, gendarme, miaramila. Fa ny antsika en silence, en silence, satria ny heriko Andriamanitra, Jehovah Andriamanitra, miasa amin'ny fahalemena. Aleloia! Miasa amin'ny fahalemena. Tsy nampoizin'i Satan rehefa nifantsihana ny zanak'ondry. Maty. Tsy nampoizin'ny fahavalo ny fitsanganana, ary tsy nampoizin'ny fahavalo hay nidinana tany amin'ny fiainana tsy hita, dia haka le lakile izay nalain'i Satan tamin'i Adama. Tsy nampoizin'ny fahavalo hay fidinan'i Jesosy tany amin'ny fiainana tsy hita nandritra ny telo andro. Dia nitory ny Evanjila tamin'ny olona very na dia any an'enfer. Raha mino an'i Jesosy zareo tany mbola novonjen'Andriamanitra satria tamin'ny androny zareo lasa Mbola tsy tonga Jesosy. Donc mbola tsy reveler ilay zanak'ondry, ilay zanaka. Tsy nampoizin'i Satan. Dia ohatran'izany tsika. Rehefa mijoro, rehefa latra lasa ohatran'ny hazo isika. Aza adino ry havanao amin'ny Tompo, ny hazo. Ny hazo. Teneno, je suis un arbre. Ny feoko mety latsaka fa za mijanona debout fa za miandry saison manaraka. Ohatran'ny maty koa androany. Ohatran'ny rahalahiko maty telo andro tsy nampoizin'ny devoly izy hitsangana. Raha hazo isika rehefa tonga le mauvais saison latsaka io ravina io fa aza mihetsiketsika eo. Fa ny hazo ry havanao amin'ny Tompo mafantatra izy ho avy ilay saison hamokatra vokatra indray aho. Za tsy mihetsiketsika, za tsy mila fanampian'ny razambe fa ny ataoko fotsiny za tsy mihetsika eo. Latsaka io ravina io fa hitsiry io amin'ny taona ho avy. Aleloia. Za tsy mila fanampiana zay faux Dieu. Za tsy mierikerika. Aleloia. Fa mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra rery ihany. N'inon'inona izay manjo anao, n'inon'inona izay mitranga amin'ny fiainanao, fikiro ny tenin'Andriamanitra. Raha tian'Andriamanitra aletika fiainanao, c'est pour un temps le izy. Ohatran'ny hazo milatsaka io Ravina io. Fa iza miteny anao fa amin'ny taona ho avy tsy miverina le ravin-kazo. Ça c'est un arbre mes amis. Alléluia. Jesosy ny fiainana. Jesosy namonjy ahy. Jesosy mahavita mamonjy anao. Ary minoa an'izany, Izy irery ihany mahavita mamonjy anao. Betsaka ny tantara raha tsy ho tantaraina. Fahagagana nataon'i Jesosy amin'ny fiainan'olona. Betsaka ny tantara sy témoignage. Fiovan'ny fiainan'olona rehefa nandray an'i Jesosy. Haleloia. Donc aza tongatonga aty aminà miteny Jesosy tantara noforonina, baiboly tatata tatata. Ho anao zany fa tsy ho anà. Ho anao zany. Ianao tsy niaina an'ilay izy. Ianao tsy nahita an'ilay izy. Ianao tsy ni-experimenter an'ilay izy. Afaka mamorona izay tianao fa tazomy ho anao zany fa nareo fotsiny ange vizaka e! Inona ny but anareo mandeha miteny amin'olona mpanompon'Andriamanitra hoe baiboly ny foronina? Za nga nila avis anao ni conseil anao naka an'ity micro ty. Nila vie anao aho, nanontany anao aho. Donc raharahiko inona ny teninao raha miteny hoe baiboly fosika. Alléluia. À moins que ianao zanak'i Satan. Dia andeha nanjera ny zanak'Andriamanitra ohatra ny tamin'ny tantara. Adama sy Eva, ça fonctionne plus. Laingan'ny devoly efa tsy mi-fonctionne. Tapitra ny fanjakany. Tapitra ny laingany. Le serpent ancien est dévoilé. Ny laingany efa noentin'i Jesosy tamin'ny fahazavana. Ni-livrer-nao spectacle Satan. Haleloia! Mba ho hitan'ny zanak'Andriamanitra. Raha Davida namono Goliath, izay tsy sahan'ny vahoakan'Andriamanitra nitoerana niadiana mihitsy tamin'ny voalohany, fa une fois Davida nafaty an'i Goliath, rahalahin'i Goliath rehetrarehetra novonoin'ny miaramilan'i Saoly daholo. Il suffit qu'un seul montre le chemin, il suffit qu'un seul anéantit l'ennemi. Ah! Zay malalana anazy. Donc ny zanak'Andriamanitra efa tsy voazeran'i Satan. Afaka mi-seduire izy. Fa ny asany, le diable sy ny forongony, efa exposé amin'ny lumière. Alléluia. Donc nahatonga ianao hiteny baiboly ohatran'izao, baiboly ohatran'izao. Ianao nga novonjen'Andriamanitra, zay fotsiny tiako anontaniana. Novonjena ianao? Nahita azy ianao? Raha tsy voavalinao zay, ndana mandehana fa fantako fa zanak'iza ianao. Haleloia. Ho an'Andriamanitra irery voninahitra. Ho an'Andriamanitra irery ny dera sy ny laza. Merci Seigneur pour ta parole, merci Seigneur pour ta vie, merci Seigneur pour ton esprit, merci pour 2024. Alléluia. Merci pour ta liberté. Misaotra Tompo ô, Ianao ilay Mpamonjy tsara indrindra, Ianao ilay Mpanafaka, Ianao ilay Mahery. Manankarena zay manana Anao Tompo ô, Jésus. Mba andramonareo tononina ange ty teny ty e, mba tonono ange hoe pavillon. Jet privé. Tsy matsiro zany. Tonono ange limousine. Saika be. Vao mitonona an'ilay izy ianao kapoaka. Vy ilay izy. Eh na ianao hidonina aminy marary. Fa tonono ange ty Jesosy ô. Ah. Exalté ny fanahy. Mifoha le izy Jésus mon doux Jésus mon Seigneur mon sauveur mon sauveur mon guérisseur mon libérateur tu es Seigneur tu es mon amour fitiavako Alléluia iza afaka mitia anao. Ambony no fitiavan'i Jesosy. Iza afaka mitia anao? Na ny vadinao tsy afaka mitia anao ohatran'ny fitiavan'i Jesosy, na ny zanakanao, na dadanao na mamanao, fa Jesosy. Aleloia. Jesosy amin'ny adalantsika rehetra. Mbola natolony foana isika. Marary. Za teo amin'ny la croix. Marary. Fa mbola tiako ianao. Na dia mitody lamosina aza, mbola tiako ianao. Maty ho anao aho. Maty ho anao aho. Maty ho anao aho. Natoloko ny aiko ho anao. Na dia tsy mendrika aza. Natoloko ho anao izany. Aleloia. Isaory mafy ny Tompontsika. Mendrika Izy. Amashia tout l'honneur. Pour toi tout l'honneur, la gloire. La puissance pour toi Seigneur tout l'honneur la gloire c'est la puissance tout l'honneur Ny voninahitra ny Tompontsika. Ny voninahitra ny Tompontsika efa mendrika. Toi, tout l'honneur, toute gloire, la puissance pour toi. Abba Père, Abba Père, Nous t'adorons, précieux Jésus, notre Sauveur, Saint-Esprit, nous comptons sur toi, Saint-Esprit, nous Mashiach. comptons sur toi, Saint-Esprit, nous comptons sur toi pour le feu, pour le feu. Tout la gloire, Alléluia. la puissance Pour toi, merci Seigneur. tout l'honneur, Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika la gloire, hiderana azy. Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika hanandratra anazy. Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika hahafantatra ny momba anazy. Mbola nomen'Andriamanitra fotoana isika hiaina amin'ny sitrapony sy hanaraka sitrapony. Misaotra Tompo ô, efa betsaka ny lasa, efa betsaka ny maty, efa betsaka ny tsy afaka mivory, manandratra mikikiaka hoe Seigneur merci, mianjery io olona io. Ampatorio mahitsy, ampatorio mahitsy izy io. Aleloia Yamashia Yashendaya Ampatorio mahitsy eo ambony tany io. Vao vao may manana ny Kenda shikenda sandarahaya Betsaka ny olona Ozia efa tsy afaka. Betsaka ny olona tsy afaka miteny merci Seigneur. Merci Seigneur. Betsaka ny olona tsy afaka miteny an'izany. Ataovy mahitsy izy ka mahitsy ny tongony. Ataovy mahitsy. Dia ataovy mitodika Voilà, ohatran'izany. Aleloia! Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Jésus, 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 Jésus. Mmh, tu es précieux, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Tu es puissant, puissant est le Seigneur. Alléluia. Kanda shende rababa shekenda yashinde. Alléluia. Manda shekenda yakandi rakashaya. Kanda siya. Alléluia. Présence n'Andriamanitra manova fiainana ry havanao amin'ny Tompo, manova. Andriamanitra mikitika olona. Alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Andriamanitra ny voninahitra.